Naneho hevitra tao aorianany tsy nahatanteraka ny hetsika teny amin'ny magrôby horirika ny filohan'ny vondrona parlementaira Tima Ralambozafimbololona fetra nambaran'ny depute Boribory tany fahadimy fa tsisy antony tokony nanakanana ny hetsiky ny RMDM. Mbola ravoavy sy tsiraka torsion hatrany. Tsisy antony tokony nanakanana ny hetsika no heverin'ny rondom-pinon'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara no tanterahana teny amin'ny magrôby horirika ny sabotsy teo. Hoy Ralambozafimbololona fetra depiuten'ny Boribory tany fahadimy no sady filohan'ny vondrona parlementaira Tima eo anivon'ny antemerampirenena. Nosoritana ity parlementaira ity fa tsisy ny kianjan'ny demokrasia afaka nehoan'ny mpanohitra hevitra ararany raha toerana tsy miankina no anatanterahana fionana amin'ny vahoaka hijerena ny vahaolana anavotam-pirenena. Toerana prive no nidiranay satria tsy manana an'ilay atao hoe kianjana espace fizika, espace sivika. Nakianja ny demokrasia afahany maneho hevitra ny mpanao politika indrindraindrindra ny avatean'ny fanoerana. Zay no antony ny safidiananay a ny magro de risika afahanay maneho hevitra nafahanay ny fanondrianay de hoe niantso ny vahoaka satria fakakevitra nytsaika ho atao. Maro nyolotsotra naniry ny aneho hevitra teo, maro reo fikambanana mitovy amin'izay ihany, tao ny atoko politika, tao ny fikambanana maro izay saika aneho hevitra ampilaminana sy ampitoniana. Fa tsy zay ny fomba fijerin'ny fitondram-panjakana azy no ny tahotra fa diranovana mihitsy ireo mpitondra ireo ny amin'ny hoe rehefa mamory olana na mpanohatra io na iza na iza dia aminy anongam-panjakana. Tsy zay ny tanjonay, tanjonay dia hoe ho fanavotam-pirenena. Misy ny zavatra nytakinay a, nisy ny zavatra nytakina, maro be ny zavatra nytakina ny ray amin'izany resaka tsy fanaovana tantely efa drakotra ny iraym-pirenena satria tokony mba isy ilay atao hoe redistribution le revenu a, tokony mba ho tsinjaraina amin'ny tokony ho izy a zany ire pirenena izany. Tsy zay ny zavatra misy fa hoanina izy mianakavy rereo izy any zavatra ny faro. Misy ny zavatra resaka fanomanana fifidianana amin'ny akapobeny izay tsy atokisanay a ireo filoham-pokontany napetraka mitendrena nefa efa nisy ny didim-panjakana izay a mandidy amin'ny madidim-panjakana azy a na mitokony anatanterahana ny fifidianana eny fotsiny satria miangeno a fampandrosoana. Maro be ny zavatra toy izany a, anisan'ny tena maro be ny zavatra toy izany zay mino a fa manodidina an'izany ny fahasahiranam-bahoaka amin'ny ankapobeny, ny fahasahiranam-bahoaka izay tena efa tsy hita intsony zay fomba ilazana azy hoe inona ny tokony atao. Efa tsy tafavoaka ny mitondra fanjakana irery intsony, tsy mahita ny vahaolana irery intsony izy ireo. Izay no antony anaovanay mifakakevitra hoe inona marina ary ny tena zavatra takinyny vahoaka manoloanany zao a fiakaran'ny vidim-piainana miazakazaka be zao nefa ny miditra tsy misy a, ny fandriam-pahalemana tsy misy a, zany rehetrarehetra zany ka reny nefa nasetry ny mpitondra fanjakana azy. Nambarany depute Ralambozafimbololona fetra ihany koa fa tsy mitazona ny teny nomena ny mpitondra. Raha tsy hivina ny sabotsy teo dia tsy tafetra tao amin'ny kianja magrôby risika ny mpanao hetsika tarihin'ny RMDM. Voasambotra tamin'ny sabotsy ihany koa ny sekretera jeneraly ny antoko Tima Arina Andriamasinoro ary ny mpandrina nasionaly ny antoko Tima Rakotiny Irina Jean-Claude.